Salamo faha-112. Salamo Abdia, Ny toetry ny olona marina sy ny mahasambatra azy. Aleloia! Sambatra ny olona izay matahotra an'i Jehovah sady mankasitraka ny didiny indrindra. Hahery ambonin'ny tany ny zanany, hotahiana ny taranaky ny marina. Fananana sy harena no ao an-tranony, ary ny fahamarinany haharitra mandrakizay. Ao amin'ny maizina no iposahan'ny mazava ho an'ny mahitsy, mamindra fo sy miantra ary marina ireny. Sambatra ny olona izay miantra ka mampisambotra, tsy mba ho resy eo am-pitsarana izy. Fa tsy hangozohozo mandrakizay izy, hotsarovana mandrakizay ny marina. Tsy mba manahiahy re loza izy, tafatoetra mahatoky an'i Jehovah ny fony. Voatohana ny fony ka tsy hatahotra izy, mandra-pifaly ny mahita ny amin'ny mpandrafy azy. Namafy izy, eny, nanome ho an'ny malahelo, ny fahamarinany maharitra mandrakizay. Hisandratra am-boninahitra ny tandrony. Ny ratsy fanahy hahita ka ho sosotra, hihidy vazana izy ka ho levona. Ho foana ny fanirian'ny ratsy fanahy.